Tonga soa eto amin'ny afaka miaraka amin'ny Haingo sy Tija. Miona amin'ny Haingo sy Laingo eto amin'ny afaka vahintsika androany zany dia efa niteneniko teo Laingo izay avy any Irlande dia abentsika sehatra Laingo izara ny momba azy sy izay afaka zarainy sy tiany zarainy androany. Tonga soa, faly miarahaba. Miarahaba antsika rehetra mihain'ny podcast Afaka, miarahaba ny Tija sy Haingo ihany koa, dia misaotra manana anahy eto amin'ity sehatra ity. Laingo moa ny anarako, mipetraka eto Irlande aho izao. Amin'ny sehatra fampianarana ahoko ary amin'ny fampianarana teny anglisy zany no sehatra iasako sy fampianarana sy fanohanana ireo ankizy samihafa ihany koa. Izay koa zany eo amin'ny sehatra iasako. Zavatra hoe noeritreretiko zaraina androany zany dia ny fahasamihafana. Zany no tiany Laingo resana dia inona ny traikefany Laingo manoloana an'izay ilay fahasamihafana izay. Araka ilay fanteneniko teo moa hoe miasa amina sehatra fampianarana teny anglisy aho zany eto, dia ny olona miara-miasa amiko zany hoe ny olona ampianariko zany dia ireo olona tsy miteny anglisy fa mampiasa fiteny hafa zany izay tonga eto Irlande hipetraka eto. Dia manampy an-dry zany amin'ny lafiny fampianarana sy fampiasana ny teny anglisy. Dia ilay fahasamihafana efa niainako hatramin'izay izao ohatra fotsiny raha eo amin'ny lafiny araky ny asa zao ohatra sy ilay olona mifanerasera amiko zany dia eo ny fahasamihafa ara-kolontsaina. Izany hoe izaho zany ny tenako moa avy any Madagasikara mitondra ny kolontsaina Malagasy. Misy olona avy any amin'ny tany hafa ohatra fotsiny izao hoe avy any Espagne zao dia mitondra ny kolontsaina Espaniola. Ohatra hoe ny sasany avy any Congo ohatra dia mitondra ny momban-dry zareo avy any ihany koa. Dia eo zany ilay fifaneraseran'ny olona tsirairay avy amina fiaviana samihafa sy kolontsaina samihafa. Hoe fahasamihafana eo anatrehan'izay tiako manitidika hoe olona efa lehibe ireo ohatrany hoe aty zao misy hoe English as a second language dia olona lehibe na arakarak'ilay nomezan-jareo an'ilay ilay kilasy ilay fampianarana. 20 taona zao ny zandry indrindra zany efa nampianariko dia misy efa 17 taona ny zoko indrindra. Dia ny elanelany zany misy ihany koa dia misy lahy misy vavy. Misy ihany koa ny fahasamihafana eo amin'ny lafiny fianarana. Izany hoe ohatra izao olona anankiray mianatra ny teny anankiray dia somary hafa kokoa ny fomba fianarana ny teny, ohatra hoe mila mampiasa tsara bebe kokoa zao. Dia ho an'ny olona sasany mila mampiasa zava-maneno bebe kokoa na resaka audio. Dia ho an'ny sasany indray mila manoratra bebe kokoa. Dia miezaka zany amin'ny mpampianatra anahako mampiasa ressources, mampiasa fitaovana samy ahafahako manampy ny tsirairay sy mba ahafahana mahita ilay marimaritra iraisana zany ampitana ilay teny anglisy. Mahafinaritra be zany. Misy anam-piny Haingo hoe mikasika ny na manisy manitikitika ny Haingo manoloana an'izay fomba fampianarana satria Haingo koa mampianatra teny vahiny. Ia. Fa ny anahy indray Malagasy no ampianariko dia mitady izay marimaritra iraisana ohatra lazain'ny Laingo izay teo koa. Fa naizana izany tsy maintsy mila mahafantatra an'ilay fahasamihafana eo amin'ny mpianatra ihany koa ianao ahafahanao hoe mampita tsara an'ilay fahaizana ny teny anglisy.
Manitikitika anahy koa ilaingo amin'ilay hoe resaka fahasamihafana. Inona koa ny zavatra tena tsikaritry ilaingo izao hoe any aminareo any Irlande any inona koa no hoe tsy mahazatra nefany efa ohatran'ny hoe zavatra iainan'ny olona andavanandro. Ohatran'ny hoe tsika izao samy Malagasy daholo tsika telo mirahavavy dia hoe misy zavatra mahazatra antsika fa rehefa mifindra monina tsika dia tena hoe misy zavatra mila zarina ary hoe tena hoe mianatra indray izany. Misy zavatra be dia be mihitsy izany tena tsy nampoiziko. Ohatra fotsiny izao hoe na ny teny anglisy ampiasain'ny zareo raha izany tena hafa be noho ny anarana tany Madagasikara. Dia indraindray mivoana amin'ilay tena dikany ilay teny ampiasaina izany. Misy ihany koa ohatra izao ny fombafomba fiainan'ny zareo eto Irlande fotsiny izany ohatra hoe raha ohatra izany raisina amin'ny resaka fianakaviana ohatra ny eto Irlande raha miresaka amin'ny olon-dehibe dia mampiasa ny anaran'ilay olona ny fanampiny anarana. Ohatra izao hoe izaho izao manana nièce na neveu ohatra dia miantso anao hoe Laingo ny zareo fa tsy miantso mihitsy hoe tantina na toto na nenitoa na nenifara, tsy miantso mihitsy ny zareo fa Laingo. Dia mandeha ho azy ny zavatra ohatran'izany. Ny fahasamihafana hitako koa izany ny zareo Irlandais izany mandray vahiny ny zareo amin'ny ankapobeny. Izany hoe tsy manano sarotra izany ny zareo amin'ilay resaka hoe kolontsaina amin'ny ankapobeny kanefa misy ihany koa nefa ny rasisma eto. Eo mihitsy izany ahitana ilay kolontsaina samihafa mifampikatoka. Raha ho anahy manokana izao raha ohatra izao hivadika kely izany ilay resaka hoe any amina resaka fahasamihafana eo amin'ny resaka identité sexuelle na orientation sexuelle dia ny zareo eto izao somary ny zareo eto izany tsy manisy tantara be ny resaka hoe ry ramatoa ry ity ramatoa anankiray na hoe ry rangahy ity rangahy anankiray. Izay zavatra anisan'ny zavatra hafa tena hitako izany dia tonga teto izany dia nahafantatra hoe ny zareo eto tsy manisy resabe ny zavatra ohatran'izay. Dia manao izay ny iainan'ny Laingo an'izay na hoe ny zaran'izay satria any amintsika tsy mbola mahazatra loatra izany mbola misy ilay izy fa miafina ny olona satria tsy mbola zakan'ny fiarahamonina izany. Ilay izy izany ho anahy manokana izany tena nijery mihitsy izany hoe fa ahoana ny fomba fisainan'ny zareo ny ohatran'izay dia no nijereko izany ilay tantaran'ny zareo dia Irlande moa izany rehefa tena jerena ny tantarany dia saika katolika izany ny mponina eto Irlande dia efa ela be efa tany amin'ny taonjato fahadimy tany izany no nanomboka ny katolisisma teto dia tena hoe nibahan-toerana be izany tsy eo amin'ny lafiny ara-tsosialy irery izany fa na ny lafiny ara-politika na amin'ny lafiny rehetrarehetra izany ary mihatraika hatrany amin'ny fianaran'ny fampianarana izany satria ny katolika izany no mitondra ny sekoly tsirairay izany. Izany hoe ny politika sy ny religion izany tena mifanakaiky be. Dia mandeha ny fotoana dia noho ny tena biriana izany dia nisy fotoana izany teto Irlande nisy scandale ihany koa resaka katolika ihany izy io resaka religion izany hoe tamin'ny taona 10 teo izany nisy scandale-na pretra nanao herisetra tamina olona vondron'ankizy izany. Dia avy eo efa taona tarinan'izay izany hoe 14 izany nisy indray scandale resaka zazakely voalevina anatina fossé tany amina toerana atao hoe Tuam izay. Dia hitan'ny fomba fisainan'ny be sy maro izany tena nahatsapa hoe fa ahoana raha no voafehy izay voafehan'ny fiangonana voafehan'ilay religion dia taty aoriana izany mipopotra daholo ilay nieritreretina hoe olana ara-tsosialy ohatra izao ilay resaka identité sexuelle fotsiny ohatra izao hoe fa ahoana raha no voavakavaka ny olona rehefa ohatran'izao sy ohatran'izao. Dia fahazahoako anazy izany Malagasy izany mijery ilay tantaran'ny zareo izany dia ny fahazahoako azy ohatran'ny hoe fomba nentin'ny be sy maro mitroatra izany ilay fanekena ilay fahasamihafana tsirairay. Izay ny fahazahoako anazy dia noho ny tena nandeha niaran-troatra daholo fotsiny
dia lasa ohatran'izay zany fa azo koa hoe natsapa zany ny be sy ny maro hoe ny ankabeazan'ny olona zany natsapa hoe tena voafetsika voahilikilika isika rehefa samihafa amin'ny lafiny rehetrarehetra zany. Dia tamin'ny taona 2014 zao teto Irlande nisy référendum dia izao zao ny olona lahy sy lahy na vavy sy vavy afaka manambady ofisialy. Dia izay zany na manokana raha mijery le fombafomba zareo sy le fomba fisaina zany dia mahatsapa hoe mety izay angamba ny anisany nanosika ny zareo hoe andao ekena ny fahasamihafana amin'ny lafiny. Dia iverenako kely zay satria manitikitika hoe satria Laingo teo ny zara hoe mbola misy an'le fanavakavahana ara-bolokoditra ary miaina an'izany mahatsapa an'izany. Dia nefany ekena le fahasamihafana anankiray tsy fantatra hoe ohatrany ahoana ny tahan'ny olona mitovy inona zany hoe same sex marriage hoe olona mitovy hoe samivavy mitovy fananana mifanambady tsy haiko manahoana hoe olona fotsy kokoa ve no manao an'izay any dia ekena ve raha ohatra ka hoe olona nefa mbola misy koa le fanavakavahana ara-bolokoditra manahoana izany. Le izy aloha zany zavatra amin'ny ankapobeny le nitantaraiko fa na marina hoe nanaiky zany zareo le fanambadian'ny olona mitovy fananana fa na izany ara misy foana zany ny olona tsy katao an'izay. Izay aloha zany tiako mariana kely. Dia eo ihany koa zany le rasisma misy zany le fanavakavaham-bolokoditra kanefany rehefa jerena koa zany politika sosialy zareo Irlande dia miezaka ihany koa zareo mampafantatra ny kolotsaina sy ny fiavian'ny olona tsirairay mipetraka eto Irlande zany. Dia misy an'izay zany kanefany le izy zany rehefa tena atao kaonty dia misy lafiny anankiroa daholo. Le resaka fanavakavaham-bolokoditra zany misy tena olona eto tsy mijery an'izany fa dia hoe olombelona ianao hitany eo ianao dia milina izy amin'ny hoe inona Malagasy ianao ohatran'ny ahoana zany Madagasikara zany ohatran'ny ahoana ny fombafomba fiainana any sy ny kolotsaina sy ny sisa. Dia misy olona tena vao mahita anao dia volokoditra aloha ny hita voalohany. Dia ohatr'izay ihany koa le resaka fahasamihafana eo amin'ny resaka mariage le same sex marriage. Misy olona tsy mankafy an'izy aloha fa araka le fanteneniko teo hoe rehefa dingihako fa za zany mba nandinika le tantaran zareo dia izay zany eritreretiko hoe mety mba nanosika ny zareo hoe andao anaiky le same sex marriage. Zavatra hafa tiany Laingo hozaraina amin'ny mpiainontsika ve androany ankoatran'izay le resaka resahana rehetrarehetra teo aloha teo nano hoe ny fikasana ny faniriana. Za moa zany araka le teneniko teo mifanerasera amin'ny olona samihafa zany ary tena fahasamihafana amin'ny lafiny be dia be ara-kolotsaina araka ny tsy fantatra hoe tena izay hoe mahadika anazy sy mafy azy identité sexuelle ve sa orientation sexuelle tsy tena fantatro tsara fa amin'ny lafin'izay fahasamihafana amin'ny resaka neurodiversité ihany koa. Dia mifanerasera amin'ny olona be dia be zany dia ny zavatra tena hoe lesona afaka antsoako teo zany nandritran'izay niainako teto Irlande izay zany dia ny hoe marina hoe manana ny fahasamihafana ny olona tsirairay kanefa ny olombelona isika voalohany indrindra olombelona manam-panahy. Dia ny zavatra voalohany tena hitako hoe mandaitra zany ho anahy manokana zany dia ny manaja le fahasamihafana tsirairay tsy mitsikerakera tsaratsara fa dia hajaina zany dia mifanaja toy ny olon-dehibe na ny olombelona zany mifanaja izay raha fitinana zany ny zavatra tena lesina hitako dia ny fanantenako zany hoe mba hisy ohatran'izay zany satria amin'ny lafiny araka ny any amin'ny fiasanako izao ohatra tena any am-pianarana izao tena ny ankizy tena tsy mahita le fahasamihafana. Ny tiako tenena amin'izay zany hoe mahita ihany izany hoe samihafa rehefa tsy manisy olana mihitsy ny ankizy amin'ny resaka fahasamihafana. Dia tsika olon-dehibe ny hevitro manokana zany tsara
izay fankatoavana sy fanatsana fahasamihafana izay efa hain'ny ankizy mamolavola azy. Sotra betsaka ny amin'izay afatra kely izay satria tena ilaina ilay fampatsiahivana kely ohatran'izay. Laingo teo resaka momba ny hoe nianatra bebe kokoa nafantatra nianatra momba ny hoe ohatry ny ahoana marina moa izany Irlande izany Irlande izany ohatra ny fahafantarako ohatra ny tsy dia tena be malagasy hoe be monina dia ohatra ny ahoana ny nataon'ny Laingo tamin'ny voalohany nianarana sy nahafantarana momba ny Irlande sy ny momba ny olona natonga ny Laingo amin'izao sehatra misy an'ny Laingo izao hoe manaiky sy manaja n'ilay fahasamihafana misy any. Eto Irlande aloha izany tsy mbola dia betsaka malagasy monina eto eo amin'ny 20 maherina mety 30 latsaka eo angamba ny izay amin'izao fotoana izao fa tamin'izaho vao tonga teto latsaka ny 10 izay azo ny saina tamin'ny ratsan-tanana tamin'ny tanana anankiray ratsan-tanana amin'ny tanana anankiray. Dia tamin'izany fotoana izany moa izany nisy malagasy ihany izany ny fanerasera tamiko fa ny tena nahafantatra bebe kokoa izany momba ny Irlande dia tamin'ny alalan'ny fianarana niverina nianatra izany teto momba ny resaka développement communautaire dia tamin'ny alalan'izay tena nahafantarako bebe kokoa tsy tena hoe mahafantatra anazy rehetrarehetra izany fa ilay izy moa izany fianarana isan'andro fa nanampy ahy bebe kokoa izany nahazo sy nahafantatra ilay fomba fisaina ilay resaka fomba ilay fiainana ara-politika ohatra ny ahoana ny politika sosialy an-zareo ohatra ny ahoana ny fivondronan'ny olona izany miady ny hoe miainga avy aty ambany ilay tiako tenena miainga avy aty ambany izany ilay communauté grassroots community moa filazan'izareo anazy amin'ny teny anglais saina mety mandika anazy amin'ny teny malagasy hoe vondron'olona tena hoe ndraiky mpiray tanàna mpiray fototra fotony izay izany tena miainga avy aty ambany izany dia izay izany no zavatra nianarana sy dinihana izany hoe ohatra ny ahoana ny fomba ataon'ny zareo izany ahafahan'zareo miady ho an'ny zareo. Dia teo izany nahafantarako bebe kokoa ny fomba fisainana, nahafantarako ny resaka klasy sosiala, ny resaka nisy sampionana kely amin'ny tantaran'ny Irlande izany fantatro tamin'ny alalan'io fianarana nataoko io ihany koa. Dia tao ihany koa izany ny lafiny tena hoe fivoarana développement personnel moa ilazana azy amin'ny teny frantsay, izany hoe ny traikefany ananana hatramin'izay izany nanampy ihany koa mamolavola ny mahazahako anazy ao ny zavatra tsy nety natao ny zavatra nahomby natao ao daholo mitambatra ao daholo dia eto azy aminareo. Mankasitraka be dia be Laingo nanaiky ny vahiny niaraka taminay sy Tija androany. Nanome sehatra anay ahafahana mizara ny traikefa. Mankasitraka antsika manaraka ny resadresaka androany. Raha hitanao fa mahasoa ny hafa dia zarazarao ary manome fotoananao amin'ny resaka manaraka indray.